Ny tanalahy na tarondro na sakorikita kaloma brevicornis na brevicorne dia biby mikisaka sy mandady anatin'ny vondrom-pianakaviana atao hoe caméléonidé ao amin'ny karazany kaloma. Mitovy endrika, mitovy faritra sy toetrandro mahavanona amin'ny tanalahy kaloma cuculata sy kaloma malta ny brevicornis fa somary kelikely vatana kokoa, eo amin'ny 7.7 mm eo ny habeny. Fotsy ny lokony, maitso mavo na mena mivolon-tsokola. Somary miloko manga ny tongony lahy mandritra ny fotoam-pahavaratra. Anisan'ny mampiavaka azy ny fitambaran'ny sofiny amin'ny lohany miendrika sanga iny na lobe occipital misy kirany lehibe. Miendrika akamby ny taolany tokany orony amin'ny lahy ka sarotrarotra ny fanavahana azy amin'ny tanalahy kaloma hafa. Eo anelanelan'ny volana novambra sy janoary no tena mahasesy atody ny vaviny. 12 isa eo farafahakeliny, 5 cm ny halaliny lavaka fandatsahany atody. Ny tanalahy vavy kaloma brevicornis ny fa no nahafantarana fa 9 volana dia efa afaka miray amin'ny lahy ny vavy. Maherisetra ny tanalahy kaloma brevicornis rehefa mifanonjo amin'ny karazany tanalahy hafa. Mitarika ady mihitsy sady matetika manaikitra. Izany toetra izany no afehezany na aharovan'ny toerana fonenany misy velarana hatramin'ny 7 metatra tora-droa isaky ny lahy na isaky ny vavy. Tsy miovaova faritra na toerana honenana loatra ny tanalahy kaloma brevicornis rehefa nahazohazo taona fa ireo vantomantony no tia mivoaka ny faritra fonenany ray aman-dreniny. Mamolaka tsikelikely faritra vaovao hafa hitoerana no anisan'ny anton'izany. Fantaro fa mandeha miadana kokoa ny tanalahy rehefa avy ny haza no izy vao hamonjy toeram-pihazana. Anisan'izany ny kaloma brevicornis. Fakofako ny ravin-kazo no matetika tianakana aina, mandritra izany dia ovainy ho mainty ny lokony. Toerana mando, morona ala ankaiky rano na dobo no tena mahatamana ny tanalahy kaloma brevicornis. Tsapa fa mihazatra miaina amin'ny faritra alavina sain'olona ity karazany tanalahy ity ka heverina ho afaka hiaina na amoron-dalana sy anaty zaridaina. Faritra atsinanan'i Madagasikara no ahitana betsaka ny kaloma brevicornis avy any amin'ny faritra Anosy hatrany amin'ny montagne d'Ambre Antsiranana. Afaka miaina amin'ny haavo hatramin'ny 700 metatra miala ny ranomasina. Tamin'ireo toerana nanaovana fikarohana dia ahitana brevicornis miisa 5.7 ny velarana isaky ny kilometatra tora-droa. Izany no maha LC na préoccupation mineure ny sokajiny meny UICN, Union internationale pour la conservation de la nature, azy. Izany hoe biby mitombo taranaka ara-dalàna. Tanalahy, tarondro, sakorikita, kaloma brevicornis, biby zanatany tsitana izany azy avy eto amintsika ka arovy mba tsy ho lany tamingana fa endémique eto Madagasikara.